Omaly no marihana ny andro maneran-tany ho an'ny rano tahaka ireo firenena rehetra indray anjara tao anatin'ny fanamarihana kosa ny Madagasikara ka ny tanàna ny vangaindrano noho ny safidiana manokana nanokafana izany tamin'ny fomba ofisialy. Rano fototry ny aino, fototry ny fahadiovana sy ny fidiovana ny fahasalamana. Amin'ny andro natokana ankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny ranondroany dia fanomezan-drano maimaimpoana no nanehoana tompony andraikitra ny fitantenana ny rano amin'ny fokotany akolondranondrano mahery izay miisa fito ao anatin'izao fankalazana izao. Afalinana indreo mpanjifa tamin'ity fanomezana rano maimaimpoana azy ireo ity. Misy tamin'izy ireo indrindra no nanararoatra namadika ny vidin-drano ividianana savony anadiovana ny lamba. Tao anatin'ireo foto-drafitra safito amin'ny fokotany andrano mahirakorondrano tahaka ny rano mahery rano tsara droa ny tsinjoaina dia filaharambe tsy tahaka nisan'andro no hita noho izay rano maimaimpoana izay androany ary ary kosa ny litatra amin'ny andavanandro.